Leo akiola. Leo faratampony. Fa ahoana e? Nataony anay inona indray ndry? Tsy anay ka. Fa iza? Madame Catherine? Izy sy ny zanany lako. Za koa range mafana e! Tena ohatran'ny vao omaly ange izany nanolo ny couche-ny ry madama be e! Zao ity izy efa lehilahy lehibe efa handeha hiasa sahady. Fa ialahy ty moa zany avy aiza e? Za andeha ho aiza? Shh! Fa avy niasa ao lesy aho. Hitanao, le izy tampotampoka io mihitsy boko tena mahagaga za aminazy anie. Ndeha ndeha aiza zany ianao izao? Ndeha hiasa aiza? Tsy azoko. Fa hiasa aiza ndray moa lesy zareo tsy logiquement mora bainina any ange zany e. Tokony efa any am-piasana amin'izao a. Miaiky an'lah lesy zay fa grand elah, manaja e. Fa nga hoa nareo tsy nandeha ndray? Ka mbola reraka be zay. Aleo aky averina daholo ny volan'le olona de compensation an'le pièces rehetra notadiavina. Ary nga ny ty ndry mirava sahady akia? Fa amin'ny firy izao? Amin'ny efatra ko! Fa amin'ny firy moa izay mirava? Nga tsy amin'ny efatra? Samy manana tomobile anie izay e! Hay! Tsy tonga tany am-piasana ianao. Tsy tonga tany am-piasana? Ka tsy tonga tany am-piasana izany ange izy androany e! An! Tsy tonga niasa ve? Izay lazaiko anao izay hoa tsy tany am-piasana mihitsy izy androany. Niandry tao am-piasana, niandry, niandry ka ee, tsy nisy na dia aloka anay aza tonga tany am-piasana tany. Hohanina lesy hitako hoe eo ihany fa le bain'ny anay iny tena hitako hoe mizaka ny tsy eran'ny aina mihitsy. Aza adalainao aho e! Fa lasa aiza ary izy hozy izy ianao? Zany ve dia atao mahagaga e! Any amin'ny reviny any indray izy. Tsy rehefa kenda hatrany amin'ny tenda kelinao ve ianao tsy hiantso vonjy eo ihany? Zao no lazaiko anao ry Alisoa a! Na ianao mijanona eo dia mangina, na ianao miakatra any amin'ny efitranonao fa sao dia ianao no nanaparako ny hatezerako eto. Fa tsy tany ianao. Eh moa! Nandeha niaraka tamin'ny politation dia aza anao. Andeha hisotrosotro. An? Shh. Inona moa izany tokony havaliko an'i Maminette teo? Za ve dia tsotra azy aminazy marina ary hoe tsy nandeha niasa fotsiny satria kamo be. Tsy harary amin'izany ve ny fony? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa adaleko ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Mianatra ny mandaingalainga amiko izany ndry a! Za manko mba gaga ihany hoe amin'ny efatra ndry dia efa ato an-trano. Fa mandaingalainga ahoana akia? Milaza fa handrava loha izy ko! Hanao devoir de groupe hono. Jeren-dry amin'izany anie ny lainga amokisan-dry anah e! Inona izany ry Miano? Valio papa e! Manino ianao no tsy mamaly? Inona daholo izany tenenin'i maman izany ao? Ndry anie izany anontaniana izany e! Dia nanao inona fotsiny izany ndry androany tontolo? Tsy mahazo miteny intsony izany hoe nandeha nianatra e! Vao eo ve ky ndry no miteny hoe tsy mianatra? Dia efa hanao lainga vaovao indray izany ndry io? Ary mba valio amin'izay koa aho e! Nanao inona izany ndry androany tontolo? Za ve? Ha ha! Ndry fa iza indray? Natory? Dia natory foana izany nataon-dry androany tontolo? Ka za nefa moa te hatory be e! Sady narary be ny lohako. Ka normal kosa akia izany e! Amin'ny firy maraina nareo mbola misotro foana? Normal ahoana koa e! Zay indray ianao le miaro ny ankizy foana a! Aiza moa no tsy hanao ny ataony daholo ato amin'ity trano ity? Iza no tiany hoe miaro ny ankizy? Tsisy miaro ny ankizy izany eo fa niarahantsika nahita kosa ange ny tamin'ny maraina e! Ka ny zavatra tsy azoko anie dia izao e! Za nahita an'i Vicky tonga teo tamin'ny maraina. Ie, nankana teo mihitsy izy ka. Dia naka an-dry teo izy dia ndry mbola niomana tao ambony? Vao saika hiomana mihitsy aho. Dia naninona? Naninona no tsy nandeha nianatra? Ka za te hatory be ne maman e! Tiako. Dia ianao natory dia Vicky nandeha nianatra. Dia izany ve dia mba mety? Hum, niaraka natory ary izay. Aiza izany ndry ity tena tsy azo atokisana intsony mihitsy? Fa manintona kosa e! Ô ry James a! Tsy azonao mihitsy ilay mampatezitra anà an! Tsy ilay izy tsy nandeha nianatra anie ny olako e! Fa izy tsy tahotra tsy henatra, lasa mianatra mandaingalainga amiko ity! Miando a! Tsy mety izany! Tsy mety izany mandaingandainga amin'ny ray aman-dreny izany! Ka maman nge masiaka be rehefa tsy mianatra e! Ie, dia midika izany hoe mandainga. Sady matoa koa ny ray aman-dreny ry miambo a! Masiaka, dia tadidio fa mitady izay hahasoa an-janany izay. Fa izany akory tsy midika hoe mandainga! Azon-dry izay? Oui maman. Azonao ve izany? Oui papa. Ary za nga tsy olona? Oui maman a! Sao dia heverinao raha fa tsy hiova amin'izao mihitsy fa hijanona amin'izao ity toe-draharaha ity an? Dia inona indray izany no lazain'ny zafikelinao izao? Inona hono ny antony tsy niasany tamin'ny maraina? Inona no raharahianao an'izany e? Na nandeha taiza izy na nandeha taiza. Moa ve tsy ianao ihany no mitabataba be aninkeo e? Hoe faly ery ianao fa tsy mandeha miasa ianay. Ko inona no anontanianao an'izany na inona na inona ny antony na inona ny antony? Ie. Marina mihitsy k'izany izany ramatoa be a! Za zao mihitsy no manakana ny anay tsy hiasa any amin'io fiasana io e! Za tsy azoko koa moa hoe inona moa izany ny antony tokony hanomezana asa azy an? Tsy efa niarahantsika nahita sy niaraha-nahalala ny zava-bitany? Koa vao may ho tafiditra amin'io toeram-piasana io, tsy vao may zava-doza? Fa aminao izany tena tsy hiova mihitsy ny fombany anay? Fa hanantena inona moa ny za tsy izy? Ose ramatoa be ô! Mahafinarina ilay fitiavan-janaka e! An! Tena manantena inona ary ianao? Manantena fiovana anay? Nefa ny lazaiko aminao androany fa tsy ho hisy velively izany. Na haniry nify aza ny akoho izao vazaha izay, tsy ho hisy velively izany anay hiova fo izany. Soa ihany fa tsy nanao fanamby tsika sy ianao, raha tsy izany resiko ianao. Za dia matoky sy mino ny zafikeliko. Mazava aminao? Ary andeha ho aiza moa za tsy izy e? Rano inona izany? Andeha hatory e! K'inona ny olanao? Tsisy ka! Omen-dalana mihitsy. Fa soa sanatria hiakoka hatreto ny tosi-drà ka hanahirana ny ray trano eto. Aleoko mihitsy mandeha hatory ka, tsy izay mihaino ny rediredinao. mihitsy izay rediredy amin'izany. Ato amin'ity trano ity an, ny vehivavy lehibe sy ny lehilahy lehibe an, tsy misy afa-tsy izaho ihany ny olona vory saina. Sisak'izay dia olona manonofy lehibe tsy aman-tsaina na ianao na James. Fantatriko ve izany fijerinao izany? Ko raha tsy adalako, ianao irery izao no lazaiko an'izay. Hoy ianao? Satria fantatro fa tsy ho lazalazainao amin'olona mihitsy. Hoy ianao an! Fa ahoana? Ho lazainao amin'iza? Ie, ho lazaiko an'i Koto. James ve? Omen-dalana? Andana? Fa raha James izany indray, atokisako ny anah io. Na hilaza ny marina any aza ianao, efa hainy loatra ny tsy fitiavanao anah. Hatramin'izay ka hatramin'izao. Ka na hiteny inona any ianao na hiteny inona any ianao, homba anah foana izy hatramin'izay. Ary hatramin'ny farany. Tena hita mihitsy fa vehivavy midingin-drambo ity. Ohatra e! Manana rambo ve ramatoa ity dia ho aforiporotro a! Ary ndana amin'izay koa matory fa sao hiakatra tosi-drà eo. Tafandrimandry ianao. Tonga ny vodiny tsy. Efa fantatro mihitsy hoe ianao. F'inona izany tadiavinao e? Tsy mitady inona ka. Hein, inona fotsiny izany? Hanimba ny humeur-ko? An? Eny e, de toute façon efa izay mihitsy koa no talentanao. Faly fotsiny aho ka. Tena faly aho. Faly amin'ny inona izany e? Tena tsy mandiso fanantenana mihitsy raha ianao ianay a. Ah, teneno aloha tsara fa dia resaka a! Fa raha tsia dia tonga dia malalaka be ny varavarana. Dia aleo aleontsika tsy mifanadala fa ny olona efa hitanao fa tsy dia en forme tsara dia mbola ampiampianao sens teny be da be ohatr'izao ihany. Faly hoa za. Efa fantatro anie fa tsy handeha hiasa izany mihitsy elah e! Zay e! Dia rehefa fantatrao anie zany tokony mba ampilazainao mialoha ihany e! Fa ahoana? Ka tamin'izaho tamivoaka tamin'ny rantsy io tsy nanam-po mihitsy ny ahy hoe tsy ho tonga any am-piasana izany. Au moins raha mba fantatro izany dia mba tsy izao ny paoziko mandeha mivoaka tany. Oh sery anay e! Fa misy inona indray e? Inona izany ilay antony tsy nandehananao niasa aloha e? Maminay teo efa nanontany an'izany teo. Ankoatra anao te hahalala valiny dia izy resahana. Fa angaha kosa moa voatery hoe hitovy ny valinteny omenao anà sy ny bebe anao e? Zay aloha dia marina e. Araka ny fantatro ihany izany an. Dia ahoana? Dia mbola misy zavatra hafa ve Madame Herisoa? Tsy misy ka. Fa saingy te hanao an'izay fotsiny aho hoe tohizo aho fa mety. Fa inona no tohizana e? Ilay izaho tsy mandeha miasa ve? Ie. Hanao inona handrera-tena andeha hiasa aza ianao? Ny revinao any ambadika any izao no tokony hotohizanao foana. Ny vola ananantsika fa tsy hoe tsy ananantsika. Tokony tohizanao foana ny fiainanao any ambadika any. Dia raha mbola tsy ampy aza ny hoenti-mananao any an, lazao fotsiny aho fa omeko. Na ohatrinona na ohatrinona ve? Na ohatrinona na ohatrinona, na amin'ny firy na amin'ny firy. Fa tohizanao foana fotsiny ny revinao any ambadika any. Izay tianà rehetra rehetra dia ataovy daholo. Raikitra tsara e! Sady za koa kamo be le andeha hiasa zany ka. Tena tsy vitako. Bonjour monsieur. Bonjour. Eh ve ianao ato e? Tena azafady monsieur fa neveriko fa mbola tsy nidina ianao teo dia nandeha nividy gazety vetivety kely. Sady ity gazety ity ilay an'i madame vao maraina. Ah, tsy maninona re zanako Delphine. Tsisy olana mihitsy izany. Fa aleo aloha izany tonga dia karakaraiko ny sakafon'i madame be fa izy kosa efa hivoaka eo. Aza asiana olana mihitsy ary mividy gazety, sao dia ilay gazety mba jereko ihany. Mba hijerena indray hoe inona indray ny nanjo an'ity firenentsika ity. Monsieur koa dia mahatsikaiky ka. Dia tena hoe loza mihitsy ve? Tsy mba vaovao tsara na mahafinaritra. Taloha ki izany. Amin'izao rehefa mijery gazety ianao dia vao manokatra titre fotsiny ianao dia efa tonga dia mahita aloha hala-jaza. Olona nisy nanolana, vono olona, vaky trano, ny zavatra ratsy rehetra rehetra hita daholo e. Dia raha za ianao an, tonga dia tsy mamaky an'io. Jereo zao vao mijery aho tonga dia lozam-pifamoivozana ny hita ato. Ity indray zao. Halatra, halatra, vono. Grave. Ary adinonao kah ny filazana manjo? Ie, nen'i madama koa mantsy ny filazana filazana manjo no tena famaky e. Bonjour madama aloha e. Bonjour Delphine, manao ahoana ika? Bonjour mama. Tsy azoko ange ny tena hamakianao an'ireny e. Sa hoe mba hahafantaranao hoe ahoana ny fanaovana azy rehefa tena lasa? Aza mirediredy eo ty, iza indray no eritreretin-dry ho lasa eo? Fa moramora re nareo fa zao ry Delphine a! Hitanao mahatonga ny olona manao filazana an-gazety io filazana manjo. Izany hoe raha misy olona maty izany ianao anaty dotom-pahoriana, betibeta be ny olona tsy voalaza. Dia any amin'ny gazety izany ny olona sasany no mahita ilay tsy voalaza ireny dia izay mahatonga an'ilay izy hoe alefan'ny olona an-gazety ilay izy. Azonao hoe maheno daholo izany rehetrarehetra satria rehefa doto loatra ny lohanao a, be dia be ny olona tsy voalaza dia lasa mahasosotra dia hoe noho ny hafanoana be loatra dia tsy voalaza ianao dia aty amin'ny gazety ny olona no mahita. Eh vary. Miaiky ny atidohan-dry ity mihitsy ve retsika? Marina. Andana aloha fohazy anay dia asaivo miomana e. Zao dia zao ve ry madama? Ie, zao dia zao. Ka madama, vao maraina be nge zao e! Sady hitan'i madama ihany izy omaly iny fa somary mamomamo. Na misy maty sy velona ary androany an, tsy maintsy miasa ianay. Andana izy ho azo a! Eh. Ka inona? Ka inona vaovao ry Kato? Ah, jerry an'ity zavatra anaty gazety ity ry mama isan'andro. Ah, ankoatra ny ao anaty gazety no tiako lazaina. Ah, inona moa mba vaovao io? Tsy misy tantaraina mihitsy izany. Tsisy tantaraina, vola kakafotra. Maly tsy miova. Maly tsy miova. Eny arako. Bonjour madame. Ahoana ndry Delphine? Dia vonona ve ny sakafo maraina? Ie, monsieur sy madame rehefa nisakafoko. Hay. Rehefa avy eo amidina any. Ary ny andro nga efa efa nisakafo maraina? Mbola tsy nifoha ary iziko. Tsy azoko, mbola tsy mifoha ahoana moa izany miandro amin'izao lera izao? Mbola tsy mifoha izy madama a! Hay, dia mba handeha hamoha an'azy izany ndry izao? Haa ka, handeha hamoha an'i monsieur kely aho. Hum! Mazava ho azy. Ny indrisy ramatoa be moa tsisy afa-tsy monsieur kely, monsieur kely foana. Fa afaka fohaziko nge mademoiselle kely rehefa avy mamoha an'i monsieur kely aho e! Ie, rehefa avy mamoha monsieur kely afaka adiny iray e! Aleo fa fohaziko izy. Eny madama a! Rehefa avy mamoha an'i monsieur kely ndry an, dia tonga dia mba karakaro koa ny sakafo marainanay sy Mianto. Tendana amin'izay koa vonjeo ny monsieur kely ndry, raha ho tafafoha. Ody monsieur kely a! Monsieur kely ô! Mifohaza amin'izay hono! Monsieur kely! Monsieur kely ô! Aa! Aleo hidirako mihitsy. Monsieur kely! Dry. Toa tsy ato. Mangahiahy ny fandriana. Zay za ry iny. Sa ve any amin'ny douche? Oh miando ah! Or miando ah, mifohaza ndry teo! Miando ah! Mazava be io. Mifohaza ho andry teo fa tsy laozanao mbola misirika ao anatin'io lamba io. Mifohaza hoa ianao teo fa tsy laozanao misitrika ao anatin'io lambo io. Humm ka mazava be e. Ka normal be raha mazava ny andro, efa maraina ny andro e! Rehefa maizina dia alina izay ny andro, efa mazava izao ny andro. Dikan'izay mifohaza teo ianao. Fa ho aiza koa nefa e? Odry! Fa ho aiza ahoana ramatoa ty a? Fa ianao ve izany raha tsy izaho no mamoha anao eto amin'ity fandriana ity an? Tsy manatitra anao dia tsy tonga saina mihitsy ianao hoe mila mandeha mianatra? Indraindray kosa tsy maman no mamoha anah e. Indraindray Delphine. Fa heverin-dry fa iza maniraka an'i Delphine moa an? Rabebe? Tsy angaha tsy bebe. Inona akia ny raharahian'i bebe an-dry an-dry an? Tsisy hiraharahiany an-dry akory na hianatra ndry na tsy hianatra. Nga ndry hanaiko inona ny sahiraniny an-dry? Sady tsy zarany aho ndry badrahodra amin'ny fiainana eo foana. Tadidio-ndry tsara an! Fa tsy misy afa-tsy izaho no misahirana mikarakara an-dry sy misaina momba ny fianaran-dry ato amin'ity trano ity. Ka ilay mianatra ary tsy dia zavatra hoe mahafinaritra be akory. Inona moa izany no tena tokony hitadidiako an'izany ry maman a? Aza dia miteniteny foana re ry Mianto a! Mifohaza indray teo fa aza manararaotra koa! Efa efa mifoha e! Mifohaza indry teo dia mialà ato anatin'ity lamba ity. Raha vao mbola midabodaboka eo ndry vao may ndry kamo! Efa hifoha za e! Fa hijanona eo nga maman? Fa ndry ho aiza? Ndeha hanao petit déjeuner ako. Tsy misy petit déjeuner zany. Mandeha miomana ianao zao, zay ny ataonao zao. Ka za nge noana be e! Raha noana anie ianao ry Miando a! Tsy niandry ho fohazina akory e! Aza mamorona eo! Maman koa zany. Chut! Tsisy maman koa zany. Ainga ndry. Miomana malaky ndry. Tsy te hahita hoe miverina eo dia mbola tsy vita ianao a! Mailamailaka ianao miomana. Ka za nge hoa noana be maman e. Raha miomana haingana ianao, raha vita malaky ianao dia afaka misakafo maraina. Zay haingankaingana ianao miala eo. Tsara iny. Kivy aho. Aiza ary iny e? Tsy mampitelo izany. Lasa aiza akia monsieur kely nareo? Tena za koa ara ry madama vaky loha tsy hitako izy tsy haiko hoe aiza. Za koa ve akia dia gaga? Lasa nivoaka izy zay. Lasa izy? Ty fanontanian-driaka iko ohatran'ireny vaovao amin'ny anay ireny. Efa lasa nivoaka izy izay na noho ny hadalany, mirenireny fotsiny. Nefa ange monsieur tokony hiasa androany e! Ianay? Hiasa? L'espoir fait vivre les imbéciles hozy ny vazaha zay retsy e! Hanofy nareo raha mahita ny anay hiasa zany. Ary sao dia tokony antsoiko ary izy. Fa ndry ty moa zany sekreteran'ny anay? Aa ka. Nga za tsy mahazo miantso anazy? Ny rainy aza re tsy miantso azy tsy raisiny ko vao maika ze ndry io. Dia ahoana fotsiny izany? Tsisy azoko atao anie izany madama e! Lazao fotsiny renibeany hoe efa lasa izy e! Ah, sera Delphine. Zaho aloha mama tena mandinika a! Tena tsy mety mihitsy ity politika ity. Politika inona ry Koto? Ity fanerenana anay ity, fanerenana anay handeha hiasa ity tena ataoko hoe tena tsy mety mihitsy. Tsy misy an'izany tsy mety izany re ry Koto a! Fa ny fanomezana safidy azy malalaka no tsy mety. Izao izy izao moa tovolahy no tonga dia mandray ny andraikiny, samy misedra an'izany. Eny e, fa na izany na tsy izany koa ange efa voavahako koa ny olana. Inona no nataonao? Aa, resaka, hitanao le le piesy le nalain'ilay olona izany naveriko aminy. Dia ny vola nividianako nividianana anazy, nameko anazy an, mba ho compensation-ny. Dia sady izay koa hitanao ilay hoe ohatran'ny hoe ny heriny rehetrarehetra laniny tamin'ny niandrasany sy ny fitaintainany hatramin'izay izany dia mba sarona tao daholo. Ka tsy tezitra tamin'izany ve Rafa? Izy ange tena mitsipaka tanteraka mihitsy ny amin'ny hoe famerenana an'iny pièce iny e! Ka na tezitra aho izy mama tsy hitako, tsy hitako tsy hitako izay atao fa ny tena no manana ny maditra ka ny adalan'ny tena no tafian-damba. Dia mba eritrereto koa ary raha ohatra ka tena hoe tena tsy nanaiky toa Rafalimanana dia mba ahoana no nahazo antsika tamin'ny fidirana tamin'ny avocat, ny fahafaham-baraka, ny fanaromana ny zavatra rehetra rehetra teo. Vao may tena zava-doza ny natrehan'ny fianakaviana. Tsy aleo izao. Tena marina aloha izany e! Hita mihitsy ny maha DG anao, mahay mitsinjo ny lavitra. Tena misaotra anao aloha amin'izany fa lehibe aty vao naheno an'izay fiteninao izay fa zao matoa any mitsinjo lavitra, iza nahatanitra anah an'izany hozy anao? Ka tsy ianao sy papa ihany e? Eny e! Izay sy papanao aloha an, tena faly mihitsy ary tena tonga dia azonay antoka hoe ianao no handimby anay. Fa ny tena zavatra tiako izao an, mba ampitainao amin'ny anay izany fahaizana sy fahalalanao izany. Raha tonga izay fotoana izay mantsy ry Koto an, afaka mamonjy milamina ny rainao manko. Mama, aza mbola maika, aza mbola miteny an'izany ianao. Mbola lavitra ny adidy mbola miandry. Tsika rehetra rehetra ireo mbola betsaka ny zavatra mbola miandry antsika. Fa rehefa tonga ny ora tsy maintsy tonga amin'izany ihany tsika rehetra rehetra. Ka tsy efa mivoaka tsara ve izy izao e? Tsy efa ianao ihany teo niteny hoe efa mandeha tsara? Sady izao koa ange e, ianay an, sady olona mahay no zaza mbola ampianarina koa. Hein, zay aloha dia tsy mifaka mihitsy kosa izy tena zaza tena hay tena milamina mora ampianarina mahay mandray zavatra fa ny problème ange ry mama dia ty le resaka hoe tena ditraditra sy ny resaka revirevy ty tena. Non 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 tsy ditra hoa zany fa fahaiza-miaina. Enao koa nge ry Koto ka ohatran'izany taloha e! Fa zany hoe enao tsy eo amin'ny place-ny fotsiny, tsy eo amin'ny toerany. Fa ohatran'izany koa ny nanjo anay sy papanao tamin'izany. Na tamin'ny nataonao, izay tany ambadika fotsiny tsy hitanay ilay hitondrana anazy, saingy taty aoriana moa ianao dia nahita an'i Noro dia nilamina tsara ny zava-drehetra. Ka izay ange hoa e! Raha ny tena tokony hisy tokony efa hilamina efa ela be izany anay. Ny antony mahatonga anah miteny an'izany dia satria izy efa mahay, efa nahita ny lohany. Fa azafady kosa aloha ry Koto a! Tsy voatery hitovy valaky nareo mianaka. Hita moa ry mama zany fa dia midera anao aty mihitsy aho no tena fitaizana an'iny zafikelinao iny. Ary tena mbola isaorako lehibe anao aloha fa ianao no manoro anazy, mihaino anazy, eo foana ianao na inona inona zavatra manjo anazy. Ka tsy vitan'ny hoe lelobeny fotsiny anie ary Koto e! Fa za mihitsy nitaiza azy. N'inon'inona zavatra vitany, hitako. N'inon'inona dia nataony, hitako. Tena misaotra, tena misaotra ry mama, tena mbola mamerina fisaorana anao foana. Ah, ary aiza ihany ary ity Delphine ohatran'ny ela loatra e? Azonao ve miteny hoe sarotra be ny manana ny anay e? Ino izy? Efa poizina. Izy io? Ianay ve? Efa tsy ao ny monsieur kely. Sao ny anay? Fa tsy ao ahoana e? Tsy azonao ve izany tenin'i Delphine izany e? Efa tsy ao amin'ny efitranony intsony izy, efa lasa nivoaka ny dikan'izany. Delphine a! Andana akia jereo vetivety ny andro teo a! Sao miverina natory indray mantsy iny koa. Efa nojerenao tsara daholo ve aloha eran'ny trano rehetra rehetra e? Odry! Efa tenenina hoe efa tsy ao tsony, efa nosavaina ny trano rehetra rehetra, efa lasana ianao. Lany akia ry Delphine a! Ary za vao saika hiakatra any ambony mihitsy hay ireo fa vita homana. Ie, ko raha tsy zazakely koa aho mbola mila ampiakanjoina ry Delphine. Aa, tsy izany mihitsy no tao an-tsaiko ka. Fa hoe sao dia misy zavatra tediavinao na ohatr'izany. Humm, tsy misy ka. Sady izao koa ve ianao vao mandeha hiakatra hitady an'izany e? Koa Madame Alisoa ary naniraka anah dia hoe sao dia misy zavatra hoe tadiavinao na hoe misy mbola mila omanina ianao na ohatr'izany. Izay indray anie ny maman. Vao mainka tsy mampite handeha hianatra mihitsy koa izany ka. Dia ny mahagaga anah ange rehefa tsy mianatra mademoiselle kely a, dia ato an-trano ihany no mingitrika. Ka za tsisy tany aleha tsinona ko. Mba ho aiza ary za ry Delphine. Fa lasa ohatran'ny hoe tsy mianatra foana e. Ka tsy maintsy mianatra ko. Sady izao tsy afaka manao an'izany intsony fa efa aterin'i maman foana. Ko maninona moa raha ateriko? Inona koa ko raha tsy zazakely aho ko aterina ahoana? Ssss mitovy ihany nge zany e! Na madame Antsoa manatitra anao a, dia na za ko manatitra anao. Fa ny mampiavaka anah, za ko a mitondra an'itony poketra itony. Poketra, mitondra an'itony poketra itony. Ko zany anie dia efa hoe poketra ko. Tany amin'ny primaire aho mbola aterina izany dia kitapo no entina fa izao efa poketra ity, important be, miaraka amin'ny mousse, sady kitikitihana. Tarinana. Hoditra. Ah, andao amin'izay raha handeha fa sao dia miandry eo madama e. Eh. Ary papa angaha tsy ao? Tsy ao. Ao izy sa tsy ao e? Tsy ao izy, efa nandeha izy. Nefa raha papa zany nanatitra anah dia mba afaka tsy nianatra aho. Tsy nianatra? Fa nga iza mitondra anao tsy mianatra? Ka rehefa papa anie manatitra anah dia eo amin'ny vavahady fotsiny e! Fa rehefa vao maman dia andrasany mandra-pahatonga ny fidirana ao am-pianarana mihitsy, tsy afaka miala mihitsy. Hay ve madame Antsoa manao ohatr'izany e! Tonga dia eo mihitsy izany izy, eo am-bodiny eo mihitsy dia zay vao miala. Andrasany mandra-pahatonga any anaty salle mihitsy. Kamokamo be aho Delphine a! Haa, aza kamokamo izany. Tsy ho vita ve ny fianaranao e? Za mba feno za tsy andeha hianatra any. Efa, sa ataoko, efa ho vita hoa, kely sisa. Ary andao. Hum, sady tsisy zava-patako akory anie ilay zavatra any ry Delphine e. Sao dia za no tonga hianatra any? Aa, efa kely sisa an, aza kamokamo izany, mianatra tsara. Hum, tena kamo be aho ka. Mazoto. Tsisy kamokamo izany eo. Ndao a. Za rehefa tsy fidiny. Efa handeha nga papa? Ie, handeha mihitsy aho zao fa ahoana? Za mba atero. Aterina aiza ndry? Aterina mianatra? Humm, any amin'ny anay. Maninona? Ao moa papa. Tsy hain-dry tsara an! Tsy afaka mankany amin'ny anay izao aho. Tara raha vao mankany izao. Mbola aiza ity anay? S'il te plait moa papa. Hohanina, ny embouteillage ary izao efa henjana be. Efa tsy hitako izay ilana an'izany sady jereo ity lery. Papa koa izany. Ao moa e. Fa inona no resahanao any aminy? Ka tsy maintsy misy zavatra resahako aminazy. Zany ve? Nga zany tsy vita telephone mihitsy? Papa koa zany e! Moa s'il te plait e! Za hoa zao e, efa hiainga efa handeha zao resahanao zao io. Ao moa e, vetivety fotsiny e! Sady jereo ianao ary mbola tsy tafomana akory ty. Manao kiraro fotsiny aho sisa dia vita. Vetivety fotsiny. Loana, tsy maintsy mankany ve tsika? Ianao koa maninona tsy mamaly ianao dia niteny an'izany dia farafaharatsiny mba efa niomana mialoha. Ao moa papa, vetivety kely fotsiny. Adiny firy ndry miomana? 5 minutes, vetivety kely fotsiny. Tsy miandry mihoatra amin'izay fa tara hoa a! Ndana haingana. Ok, je t'aime papa. Bonjour Nadia. Ah bonjour monsieur le DG. Maraina vaovao indray a. Ee, maraina mihitsy izao ny andro. Dia ahoana akia? Inona daholo ny programme-ko? Ah azafady. Hay, i Monsieur Ndrina no niantso teo hoe ho avy vao maraina eo hono izy androany. Monsieur Ndrina mihitsy? Ohatran'ny bandy mampime koa iny. Fa tsy maintsy maka rendez-vous nga hono lery zay vao afaka mankaty aminà. Ka za ra DG mba gaga ba. Sady ozy hoe mba modimody maka audience hono rehefa eo nam'ny pata be. Bandy be any ihany mihitsy koa iny bandy iny. Ary ankoatr'izay kay? Ny ankoatr'izay aloha milamindamina ianao androany ka. Ny resaka réunion, ny resaka. Tsisy ianao, milamindamina. Tsisy client tady ohatra. Ah, tena mety be amiko izany aloha mihitsy koa hilamindamina akia. Tena leo be amin'ity mi-gérer olana atsy, olana aroa. Izay fa mazotoa ary ndry e. Misaotra tompoko. Sa hoe papa vao tonga? Sa hoe rehefa hoe DG zany dia mahazo tara? Ianay, fa manao inona aty ialahy? Hanao inona aty ahoana? Be asa aho, inona indray no ataoko aty? Dia tamin'ny firy ianao no tonga teo? Monsieur anay anefa tonga talohako teo e! Izy ary voatery niandry anah fa taty aminah ny lakile amin'ny biraony. Hay, dia tamin'ny tonga maraina be teo izany an? Tssss! Olona hiasa ve moa dia atoro maraina ohatran'i Monsieur le DG e? Moramora tsara ihany lesy ny vava. Ohatr'izao foana ny lera fidirako aty am-piasana aty. Taiza mbola hitanana tory maraina izany? Eny amiko. Mpiasa madinika ohatran'ny ahy izany tsy maintsy tonga aloha aty am-piasana aty. Tsy mahazo tara. Mpiasa madinika ahoana koa re Monsieur Alain? Izany hono e! Rehefa handova rehefa handova ny société hono dia tsy maintsy matomboka any amin'ny asa farany ambany indrindra mihitsy. Iza niteny an'lah an'izany? Teneniko an'lah ry anay a, fa raha zany tenin'lah zany no marina, nalefako niandry vavahady tary avelany tary elah aloha, dia avy eo lah tokony hamafamafa ny trano nanodidina, zay vao nampiakariko amin'io mety grade-n'lah io, mety mbola ambanimbany kokoa noho izany angambany. Fa ahoana tompoko? Sao dia hanaterana kafe ianao? Ah, tena misaotra akia Nadia, efa avy nisotro mihitsy aho niala tany an-trano. Hono lesy, efa hitan'lah ny birao-n'lah tian'lah? Lotry, tsy azoko. Fa nga moa ny birao atao hoe ho tiavina sy hoe mety amiko izany fa ny birao zangena atao iasana e! Mahafinaritra lesy izany tenin'lah zany. Fa ny problème anie zao papa an! Le asa ho ataoko androany no mbola tsisy fantako hoe inona avy. Tsy mbola maharaka inona mihitsy aho. Zao, efa nalefako mail any amin'i Nadia. Any amin'i. Ah, any amin'i Nadia. Dia Nadia no manoro an'lah an'le zavatra ataon'lah rehetra rehetra. Dia aza misalasala mihitsy lah manontany anazy raha misy zavatra tsy hain'lah na misy zavatra tian'lah anontaniana tonga dia izy anontaniana. Fa papa, tsy dossier en cours aloha zany an! Ah non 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 non. Dossier archive zany an, fa tsy tsy dossier en cours. Rehefa azon'lah ny fanaovana anazy rehetra rehetra dia manomboka manao ny simulation na dossier farany maivana indrindra isika. Zay e. Ok, raikitra izany e. Mety izany. Mahafinaritra anah lesy izany teny nilazany. Shh, papa koa izany tsy dia eto imason'i Nadia mihitsy fa papa manao an'izany. Zay kia. Eny ary tompoko. Kia madame Nadia. Mazotoa ianao. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa adala eto aho angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za ti anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely. Ty kely, ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Fa inona no mahatonga an-dry ty kely? Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny. Tsy haiko e, tsy haiko ô. Zany angamba le hoe tia. Zany sa ro mpiaro aminao. Tavelako misy mikitika ianao. Za anao, ianao ny anah. You are my only love. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo.